Angano angano ary hira ary hira. Izao mitantara, ianareo mino. Ny nifankahitan'i Kotofetsy sy Mahakà. Indray andro hono, tafahoana i Kotofetsy sy Mahakà. I Kotofetsy nivimbina arina ary i Mahakà kosa nilanja angady. Inona rangahy ity entinao anaty arina? hoy i Mahakà. Reny akoho matavy ity. Amidiko any an-tsena izy ity, hoy i Kotofetsy namaly azy. Ny ahy ity angady vao notefena, entiko amidy eny an-tsena ihany koa. Tena mba ilaiko ny angady, hoy i Kotofetsy. Tena mba ilaiko koa ny reny akoho, hoy i Mahakà. Dia nifanakalo entana izy roalahy ary nisaraka teo. I Kotofetsy nianatsimo ary i Mahakà nianavaratra. Faly Kotofetsy fa nahazo angady. Nisiotsioka izy namonjy fodiana, nieritreritra ny tombony azony tamin'ny takalo izay nataony. I Mahakà koa mailaka ery fa maika hahandro reny akoho matavy. Nandalo tanimboly ny lalan'i Kotofetsy ary fotoana fahavokaran'ny mangahazo tamin'izany ka avy hatrany izy dia nanapa-kevitra ny hady roa na telo fototra teo. Aleo ampiasaina aloha ity angady vaovao ity hoy i Kotofetsy. Ho faly ny ao an-trano raha sady mitondra sakafo aho no mitondra angady koa. Vao natsatoka anefa ny angady dia vaky niparitaka. Teo vao hitan'i Kotofetsy fa tanimanga no nanamboarana ity angady. Mpijoko voajoko aho ity, hoy i Kotofetsy, nisafo loha, nihomehy irery. Dia niverin-dalana izy izay amin'i Mahakà. I Mahakà kosa, raha vao lasa lavidavitra dia niato kely, naka aina teo am-body hazo iray. Ahoana moa raha amidiko any an-tsena ity reny akoho matavy ity hoy izy. Izao ve dia hivesatra an'ity indray hody any an-trano? Aleo aloha hotombanana ity izy, hiheverana izay mety ho vidiny. Nosokafany ary ny harona, nivoaka toy ny tsy tao ny goaika iray, nikopa-kelatra ary lasa nanidina. Very ny akoho matavy sy nahomby ny tetika. Tapa-kevitry Mahakà fa hiverina hitady an'i Kotofetsy. Vao nifankahita izy roalahy dia nitokelaka sady lao-bava noho ny hafetsen'ny andaniny avy, ary dia nanapa-kevitra izy ireo fa ho mpinamana. Angano angano, arira arira.